Et resaka kely zany androany an, mikasika le vonon' olona matsiravina tany Ambolotara kely any Anjorobe. Ho antsika tsaofantatra zany dia misy doran-dalo velona ny olona 200 tany amin'io toerana io. Vaovao tatsy afaka omaly, ny gasy mino zany manao fete à grande pompe ny fahavitany baiboly amin'ny teny Betsileo. Le baiboly iny zany atao ambony loloavina tapiloloa dia asiana cortège ohatra ny reny présidentiel reny, misy motard manaraka anazy miaraka amin'ny hirihira sy isan-karazany. Androany papa afaka omaly, papa nandeha ny fona tany amin'ny Inuit tany amin'ny inona moa zany Canada tany an, noho ny abibina nataon'ny mpivaha ny eglizy tany amin'ny toerana zavatra tsy manjary tany. Dia papa zany dia mifona foana amin'ny resaka pédophilie, ny crime ataon'ny eglizy, ny crime tany natonga an'iny vonon'olona tany Rwanda, dia ny eglizy mifototra an'iny tao. Hatramin'izao raha mbola misy prêtre sy masera mitsoka ny Vatican fa injeny fanjakana satria nandray anjara tamin'ny famonoana tany Rwanda iny. Dia gaga anareo hoe inona ny fandraisan'izany? Dia avy eo koa raha mbola asiako anankiray koa raha hoe tatsoatsy, dia inona moa zany nomen'ny fanjakana gasy an'ny japonais indray ny fitrandrahana inona moa zany ny trombontsika? Dia gaga anareo hoe inona ny fandraisan'izany? Tena misy fandraisana zany satria zao le avy amle tsisiky fahavahana kristianity a, de potika le sotoavina malagasy, le maha malagasy ny malagasy, zany hoe ny asan'ny eglizy de tsy eritreretinareo mihitsy hoe hitorofizana tsara de hoe ampandrosoan' Jesosy, zay ny eritreretinareo ny asan'ny eglizy. Fa raha jerenareo zany nataon'ny papa andeha s'excuse zany a, tia be de be foana ny crime ataon'ny eglizy partout. Tsy manana tanjona mihitsy ny andehananao hiakatra any fa asa de mora pesonina. Ka ny any ny tsy rako zay ataon'ny papa any, tsy rako zay vonon'olona ataon'ny eglizy any a, fa ny eto Madagasikara zany le fahapotehana ny maha malagasy, le fahapotehana le fomba gasy, le fahapotehana le sotoavina malagasy nataon'ny fivavahana kristianina no mahatonga ny ino moa zany ny abibiana Madagasikara amin'izao fotoana izao tsisy raha manjary vonon'olona sy ny atrarehetra, satria rehefa tsy manana repera tsony le gasy, lefa tsy manana repera tsony ny olona, satria potehan'ny eglizy ny fiavahana, potehan'ny eglizy ny moa zany ny asina maha malagasy ny malagasy. De rehefa very ianao fa very repera, ohatrany reny mpamon'olona tany any Etats-Unis ireny, ohatrany hoe le meurtre de Colombine na le tany ino moa zany Norvège an, le tonga de mandray basy de mamon'olona fotsiny olo be diabe, satria le nolo reny efa en perte d'ino moa zany de repera, tsy marana le ino moa zany l'humanité tsony izy, satria reny olo reny matetika olona seul miaina seul izy a, de mety manao jeu vidéo fotsiny ataony isanasanasandro a, de coupé en contact amin'ny l'humanité. De zay mahavoan'ny gasy zao am'izao fotoana zao, zany hoe inona moa ny tombontsoany dahalo andehandoro olona? Tsisy tombontsoany am'izany na ny kely mihitsy. Ny tombontsoany dahalo de tokony hoe angalatra mahazo vola sy mahazo zavatra fitaovana rehetrehetra zay ny ilainy, fa inona andoran'ny olona? Noho tsy fisintsony le ina moa zany le asina maolona ny olona, le tsy fisintsony le fihavanana, le tsy fisintsony le mamalagasy a, sy le important eto ambony tany mahatonga any zavatra reny. De rehefa tonga ny eglizy anapotika ny ina moa zany ny culture malagasy, manapotika ny rehetrarehetra, de ina zava mitranga reny asain'ny ina moa zany tsarany ny ampitonolo na ino moa zany tandrahany japonais dolodolodolo otrono rehetra ao anatin'ny roa taona izy a, sanfiry ho alainao rofo dolodolo io, satria ny gasy iny efa immobilise an'le fivavahana de hoe ary anikoatra ihany e, tsisy dikany eto, rehefa mipotery fivavahana am'izay zavatrazavatra hoe tsisy dikany eto ambony tany eto fa ary dina zava mitranga, angadin'ny olona ny cobalta, angadin'ny olona ny volamena, angadin'ny olona ny emenita, tsisy zavatra tsy rofo ny olona eto a ary zavatra mbola arena misy ao Madagasikara, satria potiky le fivavahana. Inona ny rôle ny mitondra fivavahana am'izao fotoana zao? Tsisy laninazy mihitsy le fiangonana be dia be ao Madagasikara ao, tsisy. Mba misy fiovana ve ny amin'ny criminalité ve
gasy hoe amin'ireo fiangonana feno isan-kabonereo fa mba misy zavatra fiovana, mba misy fifankatiavana ve am'izao fotoana zao, mba misy fiarahamina fiarahasakina ve am'izao fotoana zao, miena ve ny vaovao eka, mitombo ny makorela, mitombo misotrotoka, mitombo ny crime, mitombo ny fisangatsangana, mitombo tsisy zavatra manjary am' Madagasikara zao am'izao fotoana zao, nefa fiangonana manerana Madagasikara atrany ambanivohitra, atrany ambanivohitra any. Ka le ina moa zany le tsy manana rôle, le mpitondra fivavahana hoe rôle na éducation, rôle na fitaizana ara-panahy, tsisy zavatra atao mihitsy, rien du tout. Bizina bizina mampiditra volanty posy mampitravalava, atao ina moa zaika be, atao inona moa inona moa zany voka-dehibe, atao inona moa fivavahana any Mahamasina, atao inona, tsisy ilanany zany, tsisy ilana am'izany resaka spiritualité. Ary Jesosy any anisan'ny olona Jesosy historika le tena anisany resaka koa fa tsy le Jesosy Andriamanitra lazainareo fa Andriamanitra reo, anisan'ny olona farany kontra ny fivavahana. Jeonareo amin'ny Matio toko fahatelo amby roapolo fa fitana famelomana fanamelona direkta vakio nge zay ao Matio toko fahatelo amby roapolo hoe ny mpisorona sy ny mpanoradalàna kiany hoe mpiatsara velatsy mpanararo ohatra zaozaozaozao de iny Jesosy kiany Jesosy mafy zay ireo olo reo. De zay mihitsy ny zavatra mitranga Madagasikara amizao. Inona moa atao mitondra fivavahana am'izao fotoana zao, miaraka mipetrapetra amin'ny mpitondra? Enao ve mitondra fivavahana enao? Enao ve miaraka amin'ny baiboly enao? De fantatro zao fa anticonstitutionnel ny fiarahan'ny mpitondra mipetrapetsa ny fivavahana. De enao mbola enao ndray no manao, enao ndray mandika lalàna enao mpitondra fivavahana. Inona mba zavatra atao mpitondra fivavahana Madagasikara? FFKM zatra ataony FFKM de rehefa mifamindrindra zao miady toerany Iany Rajoelina sy iza moa sy Ravalomanina de fampivahanam-pirenena, fampivahana inona ny ampivavahany lahy am'iregny fampivahanam-pirenena satria mahazo tompony avy atso ny FFKM fiangonana, mahazo tompony avy atso satria Ravalomanina vice président fiangonana na misy faty olona mikararana hoe tamin'ny 2009 iny vice président fiangonana vetsiko raha Iany Rajoelina mandeha amin'ny fekaretrehetra de arafinyreo ampilaminandreo zay ny mamay an'ny fiangonana fa tsy lefa ny fony Madagasikara, tsy le vahoaka ny mahantra mihitsy. Ovina moa ny FFKM maniditra ntsehatra tamin'nisy olonareo migadragadrana fatana amin'ny tsirarina, ovina ny FKFK mba nandray anjara hoe tena tsirarina kosa zany mba manao intervention, jamais de la vie. Tsy raha iny ambanin'ny mpitondra fiangonana mihitsy a ny tsirarina injustice rehetra ao Madagasikara, tsisy raha iny ambany fiangonana zany fa bizinena de vola ihany, de araka mpitondrareo izy dalia legalité. Nareo mandika lalàna mpitondra fivavahana, mandika lalàna mitsapatsapaka amin'ny raham-pirenena, mitsapatsapaka amin'ny politika. Zay le izy ka za le tena hoteniko hoe tokony ino moa zany idina faty ny daolo le fiangonanareo tsy tsisy lalàna azy. Inona inona ny résultat? Un siècle zay ny idiran'ny kristianisme fa Madagasikara, inona ny résultat? Zao fatolona von'olona kolokolo, ny fijangajangana, ny fangalavadin'olona, ny jombula, ny makorela, ny fisofotoka, tsisy raha manjary ao Madagasikara ao. Ny fitiavatena, ny fanenjehana, tsy fankatiavana, zay ny résultat Madagasikara am'izao, nefa ny fiangonana feno eran-tanàna. Le roa ny manana branche atany ambanivohitra be, nyina mba atao porindralahyreo? Nijera zao io ambolo tarakely io de hoe inona ny misy fiangonana aveo sa tsia? De za zany tsy fantatra zay fiangonana fao fa nefitsika hay manitako de manana sampana be tsy haiko division jorobe makatsy mankao efa misy organigramme mipetrapetraka daolo fiangonana rehetrarehetra any ny ambanivohitra any, asa firy fiangonana ambolo tarakely? Nefa de zany toetsain'olona satria potika ny malagasy, potika no malagasy ny malagasy amin'ny fivavahana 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 io. Nareo mieritreritra hoe Jesosy ny teny aminareo Jesosy raha nitantara ny baibola indroa ihany Jesosy nakany mpiangonana. Indray mandeha izy tamin'ny isombe fortona ny fampitsako am'ireo mpanoradalàna sy mpisorona be reo, ny fampitsako am'resaka fahaizana, resaka namona ny spiritualité. Zay nandehana tany faharoa nandehanan' Jesosy tany de nandroaka le fivarotana ireo voka-dehibe isaky tamin'ny fitany tempolo reo nyroany Jesosy ary nyteny ratsy Jesosy tam'izay. Misy vovoratitra na tantara any historien fa tena nyteny ratsy Jesosy nandroaka an'ireo olo reo manao bizina amin'ny fiangonana. Zay nataon' Jesosy. Jesosy tsy niteny taminareo mihitsy hoe ataovy manorea fiangonana zaosaosaosaosao business dolodolodolo d'accord. Jesosy tsy d'accord am'izany ary Jesosy ne tsy anohatra baiboly zany, tsisy baiboly fa tamin'ny Jesosy zany na indray mandeha tsy anohatra mihitsy baiboly satria Jesosy olona inona moa zany orthodoxe inona moa zany inona moa ty le judaïste
judaïste réformateur, ny rôlan'i Jesosy de hoe ireforme judaïsme zay tsy mantsara izy tamin'ny fotoana io, zay ny rôlan'i Jesosy. Fa kristianisme zany tsisy idiran'i Jesosy amin'izany. Ary gary Jesosy raha Andriamanitra marina izy, gary Jesosy raha ohatra hoe misy baiboly soasina amin'ny anarany, misy fahavana atao amin'ny fefe amin'ny anarany, gary izy amin'izany. Fa Jesosy tsy d'accord amin'izany mihitsy, tsy kristianina zany Jesosy. Fa zavatra foron'ny olona, foron'ny romana, Constantin tamin'ny 352 après Jésus-Christ, namorona fivavahana natao Jesosy n'Andriamanitra, de entikoa drabadrera de iny amin'ny baiboly mandady sosososo. Potena nino moa zany nino moa zany ny fombany gasy, potena fivavahany gasy, lasaina atramin'izao de hoe tsy azo atao ny ino moa zany mandeha mamadika fa hoe tsy mety sosososo. Maninona ny tolapatiny i Don Bosco hiazakazany raha nytanàna igny, hoentinetsy atao Cortez, hoentina Mazimajaba, hoentina ny Dego, tolapatiny i Don Bosco, de maninona ny gasy tsy mahazo mitola tolapaty? Vraiment n'importe quoi, vraiment n'importe quoi. Na iry Jesosy ary amin'ny fiainana Jiosy namadika, jereo amin'ny dictionnaire na amin'ny ino moa zany Wikipedia ny antsoina hoe ossuaire. Ossuaire zany de karazana vatapaty kely kalkera, de efa maty olona anakiray de apetraka ny amin'ny sisiny iny moa zany sisin'ny tanàna iny amoron-dalana iny, ohatra ny gasy mihitsy zany ny tombo anatin'ny tombo. De rehefa après un an de efa mitsika lele iny moa zany le nofo zaitra rehetra, de rany le tolapaty atao anatin'ny ossuaire, de ampidiry anatin'ny fasandraza. Zay ny fomban'ny Jiosy. Ary Jesosy jerenareo any amin'ny histoire an'le hoe le tombeau de Talpiote, ao ny ino moa zany ny taona ambadin'ny Jesosy, Jesosy ny fianakaviany Marie Magdalena sy Maria reniny sy ny rarahan'i Jesosy iza tao leza raha Irzaka sy i Joda sy rehetrarehetra Simeona. Namadika Jesosy fa ny tonga avy any kristianisme manandavozanao de potehany malagasy anao, potehany maizy anao, potehany de ny drabadrehetra de io baiboly io isanandrosatansanasanatrano io ny ivadiana tsodo. Nefa ny zavatra mitranga Madagasikara zao angalarin'olona, robain'olona ny fanana retretra, ny gasy, ny gasy, de mivavaka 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 fao amin'ny havandrana taky. Jereo baiboly hoentina ohatrany atao inona, atao Cortez baiboly amin'ny teny Betsileo, raha tenin'Andriamanitra ve? De Andriamanitra fa tsy afaka andika teny te amin'ny teny retretra amin'io baiboly io raha tenin'Andriamanitra marina io. Maninona ny adika tsy adika tsy, efa maninona Andriamanitra? Andriamanitra zany raha mavita zavatra zany tonga de paio vitan'ny CD io, paio vitan'ny CD rom io, paio vitan'ny video io i baiboly io raha tian'Andriamanitra atao. Fa mipirofo ma tsy tenin'Andriamanitra anazy de lasa irina mandika an'io na mahazo anazy andinika baiboly ny androany misy fionana andinika baiboly iny de ny alilao mba to de ny alilao le tsy azo lahy, tsy azo lahy le izy. Satria raha Andriamanitra ve ny manoatra baiboly de mpitotolo be ohatra n'iny fa de alezo de n'importe quoi, n'importe quoi. Da za hoe inona ny vaholana amin'ny criminalité Madagasikara? Vaholana tsisy vaholana fa tsy fanafanandre fiangonanareo, fanafanandre fiangonanareo a de famerenana nina moa zany ny culture malagasy ny gasy, famerenana ny fahavahany gasy, ny fomba gasy, ny mahagasy ny gasy. Zay mamerenana ny identité amin'ny malagasy ny gasy. Fa potika tanteraka ny gasy, potika tanteraka Madagasikara. Fa maninona moa ino moa zany ny sarin'i Jesosy natao ino moa zany blanc avec les yeux bleus européen be ohatran'io? Mba hanapotehany anao, mba hanapotehany anao de inona tokoa zany anao rehefa potika anao na Afrika de inona zava-mitranga? De raha vao tsy tia maintimainty ny afrikana, tsy tia olona mainty, tsy tia olona petakorona, tsy tia olona angetavo, satria le Jesosy napetraka hoe ty Andriamanitra anareo ty ohatran'iny. De ny gasy zany raha olona tsara, olona tsara zany de olona fotsifotsy na bota be matavy be ohatrany nareo fa de ireo efa fotsifotsy fotsiny de tena zay metisitisy zay metisy ny anapotehany anao zay oasa anakaray fotsiny zay. Fa be de be ny fandemena nataony ina moa zany vazaha ina zavatra mitranga am'izao ny mpitondra baiboly, mpamatra baiboly, na ny ina moa zany ny eropeana na ny amerikana manakarena be, ny israely mitondra ny tora jereo manakarena be, ny ina moa zany ny arabo arabi saodita jereo manakarena be, dubay satra rehetra iza ny farany manny anganiny. De le afrikana le maitoditra milofo milofo tsisy farany amty vavahana aty ireny manny anganiny am'izao fotoana zao. Fa ny olona naloatra amy baiboly hoe ty fahavahanareo a milamina tsara izy, satria draba ny afrikana, draba ny gasy, andeha vozon'olona amin'io.